Ambaranantsika ny resaka baolina kitra eto antoerana hanatanterahana tamin'ny azabotsy fahatelopolo ny volana oktobra lasa teo teny amin'ny kianjana larobia ny lalao manasadalana eo amin'ity taranja ity izany saingy fifaninanana izay andraisany nyzaran'ireo banky kosa indray tahaka ny mahazatra moa dia ekipa maromaro no nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity izay efa ifarana sahady izany izao araka izao tatitra izao. Rehefa nanomboka ny 7 septambra lasa teo dia niditra tamin'ny manasa-dalana ny sabotsy 30 oktobra teo tetsy amin'ny kianja larobia ny fifaninanana baolina kitra andraisan'ireo banky anjara. Teo amin'ny sokajy veteran aloha dia ny ekipan'ny BFV sy ny banky santrale no tafita eo amin'ny famaranana. Ny ekipan'ny BFV ireto miakanjo mavo amin'ny sary ireto dia nandavy ny ekipan'ny BOA tamin'nisa roa no ohatra. Mbola nampiteny traikefany tamin'ity lalao ity ireo mpilalao kalaza tao amin'ny BFV taloha tahaka andry jaune kely Clément ary Bonbon. Toraka izany ihany koa dia tamin'ny elanelany saroana ohatra no nandreseny ekipan'ny banky santrale ny ekipan'ny MCB teo amin'ny manasa-dalana voalohany. Ho an'ny sokajy senior indray dia ny ekipan'ny Caisse d'Epargne de Madagascara sy ny ASEP ADEFI no iona eo amin'ny famaranana. Ekipan'ny ASEP ireto miakanjo fotsy ireto izay nanamotsana ny ekipan'ny Access Bank tamin'ny isa efatra no ohatra. Interbank. Tamin'ny isa efatra no telo kosa ny nivoahan'ny SEM Mpandresy nanoloana ny ekipan'ny banky santrale teo amin'ny akatoky ny famaranana faharoa amin'ity sokajy senior ity. Marihana fa banky miisa 12 namaly ny antsom-pikarakara tamin'ity fifaninanana ity. Fantatra moa fa ny sabotsy 15 novambra ho avy izao no anaovana ny famaranana amin'ity interbanky taranja baolina kitra ity etsy amin'ny kianja larobia any. Ankoatr'izay dia efa miditra amin'ny famaranana ihany koa ny taranja hafa amin'ity fifaninanana andraisan'ireo banky anjara ity.